Nisy ny miaramila teo anivon'ny tafika, tombon'ny tafika nabakabaka base 213 Ivato no voasaringotra amina raharaham-pitsarana taorianana fahatesan'ankizy iray teny Ivato. Omaly nanakatona ny vavadin'ny base 213 manoloana ny vaovao samihafa nivoaka ny fanandrify izany dia nisy ny fanambarana nataon'ny ministry ny fiarovam-pirenena androany. Volaravo avy Tsiraka Torson. Tsy marina ny vaovao an-gazety milaza ny fisian'ny fitokonana ao amin'ny toby mpamaran'ny tafika nabakabaka Ivato base 213. Io no nambaran'ny ministry ny fiarovam-pirenena androany nandritra ny fandalovany teny amin'ity toby ity. Anaran'izay koa dia misy koa ny angom-baovao izay somary nagaga ihany rehefa fomaraina izay, fa dia misy gazety mpiseho isan'andro izay milaza fa misy fiokoana. Zay no dikany hoe mitunerie hoe misy fiokoana eny ambany eny Vato. De ka misy talanjona izay satria mahoana moa namoahana lorano vaovao izay tsy mitombona, izay manakontana saim-bahoaka, izay manakontana ny saim-bahoaka amin'ny vaovao tsy marina sady tsy mitombona. Eny amin'ny mbany Vato a, ary tsy misy tombony mbany Vato fa base 213 ny tena izy a. Eny amin'ny base 213 dia fantatrareo ny zava-misy fa tsy maintsy mboaka koa ny atao hoe mafana miditra zao mba tsy miditra reny mpangalatra avy any velany ireny no angalatra zavatra eo, dia masisy olana anatin'ny fiainan'ny olona mipetraka anatin'ireo toeranareo a. Ary fantatrareo koa fa misy fitaovana ara-miaramila manana endrika stratégique koa tsy maintsy arovana tsara ihany koa, dia misy fanamboarana mikasika an'izany a. Akoatra ny zavatra seho maly dia misy ny film documentaire mikasika ny école de l'air izay natao tao amin'ny base io a, ary nanakanana ny fidirana aloha satria manao tournage ny ireo mpanao an'izany filma zany, ka magaka ny amin'ny amoahana hoe misy fiokoana ny ary amin'ny base any Vato. Izany izany dia mba tokony lanjalanjaina ny teny ampiasaina any amin'ny gazety sy any amin'ny amanamanjery satria lasa mitarika foronosaina, mitarika fanafolotanana ny vaovao sara amin'izany ary sazakena. Ka dia miangany anareo mpanao gazety ihany koa manatsara zao ihany koa ny teny izay avoaka sy vaovao izay avoaka, satria rehefa tsy mitombona dia tokony avoaka manjary manara-baraka atsika ary manome endrika rasy atsika izany. Ny ministry ny fiarovam-pirenena niaraka tamin'ny lehiben'ny etat-major izay nijery ny asa ataon'ny tafika nabakabaka mikasika ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemany.